Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alarobia 16 jolay 2025 amin'ny enora maraina hatramin'ny alakamisy 17 jolay 2025 amin'ny enora maraina. Samy mailo sy mitandrina hatrany isika mpampiasa ranomasina na tsy misy azy ny filazana fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, hanorana malefaka miato ho ato, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray ny any avaratr'i Sambava, Anonjabe na Hery ny ranomasina. Avon'ny onjo 2 hatramin'ny 2,5 metatra, hahatratra 3 metatra indraindray any amin'ny tapany avaratra, hisy alon-drano avy atsimo atsinanana. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana miatoato ny any avaratr'i Toamasina, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, avon'ny onjo 2 hatramin'ny 2,5 metatra, hisy alon-drano avy atsinanana na atsimo atsinanana. Mahanoratra ny Taolagnaro, hanorana malefaka ny any atsimon'i Farafangana, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, Avon'ny onjy 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefan'ny tanjon'ny Vohimenatra any amin'ny tanjona Ankaboa, ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora ny any avaratr'i Toliara, Anonjabe na Herin'ny ranomasina. Avon'ny onjy 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo andrefana kosa ny atoandro ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na anonjabe ny ranomasina, avon'ny onjy 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, andrahona vitsy, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny alina sy ny maraina ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray. Hiovaova kosa ny atoandro ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, avon'ny onja 1,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, hanorana malefaka ny alina. Hiovaova ny fisiokan'ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, avon'ny onja 1,4 hatramin'ny 1,8 metatra.